Natolotra tamin'ny fomba ofisialy ny raiky am'roapolo martsa 2024 teny Nanisana ny karazam-bary vaovao antsoina hoe mahavitrika. Voka-pikarohan'ireo mpikaroka avy ao amin'ny FOFIFA sy ny JIRCAS ary ny Universitén'ny Bonn. Tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny 15 taona ny orenan'ny FOFIFA izany. Tonga nanome voninahitra ny lanonana fanehoana ary nanolotra izany tamin'ireo solotenan'ny tantsaha Andriamatoa Premier Ministra lehiben'ny gouvernemanta Tsa Christian, niaraka tamin'Andriamatoa Ministra Fambolena sy ny Fiompiana Ratoy Arjona Suzela, ny Ministra Fampianarana ambony ny fikarohana ara-tsiansa Dr Razaferson Andriamanantena ary ny solitena avy ao amin'ny JICA eto Madagasikara. Mahatratra amin'ny 2.5 taona isaky ny hektara ny vokatra azo amin'ity karazam-bary vaovao ity amin'ny tanimanta ary mahatratra hatramin'ny 4.5 taona hektara izany raha misy zezika. Fanohitra lehibe amin'ny fanatanterana ny politika mpanjakana dia ny famantarana ny velaran-tany Ambolena ny fivoahany ity voka-pikarohana ity, hoy ny ministra famolena sy ny fiompiana. Ny mazava-tsika hatramin'izay dia ireo karazam-bary izay ambolentsika amin'ny hoe akoraka na hoe vary an-tanimbary zany. Ty voka-pikarohana vaovao ity zany karazam-bary ity dia karazam-bary amin'ny vary an-tanety. Ary araka ny voalaza teo amin'ireo famelabelarana teo dia mahatatra tsara ny tsy fampindrano mety ihany koa Ambolena amin'ny tany manta zany izy ity. Ka fanohitra lehibe amin'ny politikan'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao amin'ny fampitomboana ny velaran-tany Ambolena zany satria tsy mijanona eny akorakantsika fa miditra manitatra ny fambolena eny amin'ny vary an-tanety. Ary izany moa dia tafiditra indrindra ao anatin'ny vinan'ny filohan'ny repoblika sy ny fitondram-panjakana amin'ny ezaka ho fampitomboana ny vokatra eto an-toerana ka mba ahafahantsika ihany koa makena ireo vary afara. Marina fa faritra roa dia ivaky nakaratra tao Ankazomihiratra sy faritra Boeny no nanaovana andrana an'Ambolena ny karazam-bary mavitrika ka nahita pahombiazana izany ary ezahana ny oaparika eny amin'ireo tantsaha mpamokatra amin'ny faritra hafa hiatrehana ny taopam-bolena ho avy 2024 2024. Akure